Fa le miarabantsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny radio Oasis 106.4 FM, ao ihany koa isika izay mpanaraka amin'ny alalan'ny page Facebook. Miaraka amintsika eto Pasteur Ernest Andriamparantsoa izay filohan'ny departementa ny asa ataon'ny tena manokana. Miaraba anao Pasteur. Miaraba Pasteur ary miaraba ny mpanaraka tsy tapaka, ny onjapeo a sy ny tambajotra tserasera Facebook ihany koa. Miaraba antsika rehetra tompoko. Eto anivon'ny Federasiona Madagasikara afovoana isika nisy atao hoe fiarahana miaina teto anivon'ny tambazotra tany anivon'ny radio fiainana ara-panahy izay narahantsika tamin'ny alalan'ny conférence. Misy an'ilay hoe tsy maintsy miova ny fiainanao. Taorian' izay tsika dia nandray lesona tamin'ny alalan'ny dingam-pivoaran'ny zava-maniry ary niditra tamin'ny fifoazam-panahy lehibe tsika avy teo. Amin'izao fotoana izao isika dia manaraka ny bokyn'ny Apokalipsy. Inona ny zavatra mety mbola iseho Pasteur? Ia, misaotra indrindra Pasteur nanazavazava an'izay fa ao anatin'ny volan'ny famafazana moa tsika ao anatin'ny hoe cycle de l'évangélisation maneran-tany mihitsy io programma io. Ary tsisy afa-tsy eto amin'ny onjapeo a sy ny Facebook moa zany a no afahatsika manaraka ny asa fitoriana filazantsara rehetra, ka dia tsy hoe akory fitiavana te hiseho mandrakariva fa lay asa n'Andriamanitra sy ny famonjem-panahy mihitsy a no tena zava-dehibe a. Ary dia miezaka isika zany a mandefa ny afatra arak'izay azo atao, ka dia tonga eo amin'ny herinandro ny fanapaha-kevitra isy zany ny herinandro ny fanapaha-kevitra lehibe Pasteur zay iseho a manomboka amin'ny alahady fahasivy ambin'ny folo ny volana jolay zany a ka hatramin'ny sabata fadimy amby roapolo ny volana jolay. Zay zany zavatra hitranga manaraka indray a izay arahantsika eto amin'ny Facebook a sy ny amin'ny radio ihany koa isaky ny ora mahazatra. Amin'ny enin'ora moa zany a no manomboka io fandarana manokana herinandro ny fanapaha-kevitra, semaine de décision a ho an'ny rehetra zany a, ahitana hoe iza avokoa ny olona zay nanaraka tsy tapaka ary nandray fanapaha-kevitra amin'izao afatra lehibe zao. Efa hitantsika eto sady hitantsika rehetra io arinanay mirahalahy io ny lohateny lohahevitra lehibe a ny amin'izany. Inona no tokony homanany tsirairay Pasteur? Ia, araka ny voalazan'ny Pasteur zany de zao hoe mitondra ny lohateny lehibe hoe kandida ny lanitra ianao. Zay indray zany ny afatra zay hoentina mandritra ny herinandro Pasteur a. Isika rehetra zao zany de kandida ny lanitra avokoa de ho hitanao eo zany a isy ny hoe mba hahatonga anao kandida ny lanitra dia isy lohateny zany hoe tsy maintsy mandray tsara ny teny aloha ianao, faharoa tsy maintsy mahafantatra zay inona ianao, fahatelo a de tsy maintsy ihany koa ianao zany a manao safidy tsara, misy safidy maromaro a, tsy maintsy ihany koa ianao mandray fanapaha-kevitra ary vonona niditra ao amin'ilay fanjakan'Andriamanitra. Reo zany lohateny zay ho velabelarina mandritra an'io fotoana io. Ny zavatra zay homanany rehetra moa zany de araky ny mahazatra antsika dia ny partage au maximum ny misy ihany koa ny hoe mba miezaka mandefa mafy arak'izay azo atao ny onjapeo a, miezaka ihany koa ny manangona ny olona zany a mba hiaino a ny afatra avy amin'Andriamanitra mandritra ny fotoana io. Misy zavatra ho amafisina ary misy zava-baovao ihany koa zay horea amin'io fotoana zay andraisana fanapaha-kevitra mandritra n'izay herinandro izay, ka dia manentana sady a zany eto ny rehetra mba tena hiaraka ny ray anjara isika fa mpandahateny ihany ny tenanay eto a, fa ny rehetra zany a dia miara-mandray anjara avokoa ao anatin'izao a semaine de décision izao. Kandida ny lanitra ianao, zay zany lay lohahevitra lehibe zay ho arahantsika manomboka amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana jolay hatramin'ny fahadimy amby roapolo ny volana jolay isaky ny amin'ny enin'ora hariva izy io. Eo anivon'ny page Facebook Radio Oasis Tana 106.4 FM ary ao anatin'izany ihany koa arahantsika eo anivon'ny onjapeo. Inona no afatra farany Pasteur? Araka nambara teo zany a dia ndeha isika hiara-mientana, tsy misy afa-tsy tahaka an'izao zany no afahatsika tena mampita ny afatra mitory ny filazantsara any anivon'ny tokantrano a sy ny tsirairay avy any, ka dia mino a zany a fa dia andray anjara mavitrika isika, ka dia samy isikitana avokoa ary ireo zay resy lahatra dia aoka mba ho vonointsika ho amin'ny ranony batisa lehibe zany a
any anivo ny fiangonana sy ny distrika any, aoka mba samy anao organisation ny rehetra mba hanaraka an'izany tsy tapaka, satria ho anao ihany koa ny rehetra zany dia kandida ny lanitra avokoa mandritra n'io herinandro zay iarahana io indray zany a, hiaraka eto indray tsika mandritra an'izay fotoana izay. Mankasitraka antsika rehetra, misaotra betsaka pastera, samy hotahin'Andriamanitra isika. Mankasitraka pastera, ary dia samy hotahin'Andriamanitra ny rehetra eo ampandraisana andraikitra amin'ny fanaovana ny asan'ny tompo.